androany. Alleluia. Tsy milalaotsika tongeto fa tongetytsika metraka fiantraika. Zao ny tagidio ny vavaka ataonao tsy misy fiantraikany any an-danitra. Averena mety ahoana koa zany pasteur, za tsy miteny hoe tsy ry any an-danitra fa ny vavaka ataona tsisy fiantraikany any an-danitra. Averena misy hitako tsy mihetsika mihitsy ny molona. Averena raha mpampianatra anao marina mijoreto ampianatra anao mila mamerina zay resaky anao. Averena mbola misy tsy miteny anao sa tsika vavaka ho anymona aloha hitenany mona. Averena any fa misy fiantraikany eto an-tany. Fa misy inona hoe zay ny vavaka ataonao tsy manova ny ninona ny an-danitra any. Hoe nisy anjely sitrana tany na hoe nisy olona efa vovontsy tany lasa nengezana ny trano. Ny vavaka ataonao tsisy fiantraikany na kely any an-danitra fa ny vavaka ataonao misy fiantraikany eto an-tany. Baiboly dia milaza raha misy roa ety an-tany misy roa aiza ozy ety an-tany mifanaiky angataka zavatra amiraiko amin'ny anarako dia ho tanterako zany. Ho tanteranaiza aloha izy eto an-tany aminao eto an-tany. Ka ozy hoe ny vavaka ataontsika eto androany dia isy fiantraikany amin'ny situationao eto an-tany. Ny asa zay ataonao dia misy fiantraikany any an-danitra. Mety mengeza ny taninao any, mety lehibe ny sady voninahitra ao any, fa tsy le vavaka ataonao fa le asa ataonao. Mandre avy ianao, ny asa ataonao ny misy fiantraikany any an-danitra. Ny asa ataoko eto aminareo androany dia mampitombo indray ny traniko zay efa ngeza any an-danitra any sy ny sady voninahitra zay efa mamirapiratra any. Zay le asa ataoko eto androany. Amen. Fa ny vavaka ataoko eto androany manova situation eto an-tany anay. Averena ny vavaka ataoko eto androany dia manova situation eto an-tany indray. Midika zany fa tsy maintsy misy zavatra miovy indray ao ambadika ity vavaka ataontsika eto androany ity. Mandray avy ianao asinao tsara ve le izy? Ahoana tsara ny vavaka ataonao tsy misy fiantraikany fa misy fiantraikany zay. Aliaza manaiky ianao raha tsy matsapa hoe misy fiantraikany ny vavaka zay ataonao eto androany. Tsika raha teo koa manofa salinato tsy ariary roa na roapolo na dimanjato na roa alina na dimy alina na enina alina nofa ny teo. Tsika hoe andany vola am'izao fotsiny raha tsy misy fiantraikany ty. Tsika hoe andany vola amin'ny tele fotsiny raha etsy isaky ny alakamisy raha tsy misy fiantraikany ty. Zao hoe tsika tsy mandany vola sady tsy mandany fotoana fa misy fiantraikany zavatra ataontsika eto androany. Ary hitako mivoaka eto miaraka amin'ny herim-pitahina ianao ary ijory vavolombelona fa nitahin'Andriamanitra. Ary zareo mpitsoro sœur Mirina sœur Evrazie fijoroana vavolombelona amin'ny asambotsy tsy fijoroana vavolombelona momba ny fanasitranana fa fitahin'Andriamanitra. Tao ambadika ity toriteny androany ity. Amen. Fantatro izay naniraka ary hitondra ny teniny androany. Ary raha misy mandray ny teniny ilay naniraka anay anatanteraka ny fitahina ao ambadika ny teniny. Jereo tsara ny fijoroana vavolombelona anankiray teo. Enina taona karamantsiazo toka izy ilay andro nitondra an'izany teo anatrehan'Andriamanitra tamin'ny alalany tompon'Andriamanitra dia nanolotra ny fiainana ho an' Jesosy izy mivavaka. Nandroso izy ary tena nandroso izy dia manao tatotra tsy indraindray amitra ihany koa izy zao ny zava-misy amin'izao zay hoe maherezy ianao, azakivy ianao, courage. Renay misy teny eny ambavany teny miendrika arerahana sy akiviana ihany izay hoe tsy maintsy azo ino any ova izy amin'ny teny zany. Tao anatin'ny herintaona izy no nitolona tady an'Andriamanitra sy tanolotra ny fiainana ho an'i Jesosy ka amin'ny alakamisy teo izy nitondra Pentecoste tany an-trano dia nivakiko le izy hatramin'ny vakiko sy azoko mivakina rehetra teo. Ozy moa izy teo hoe zaho sy ananan'olona vola fa nifanjakana ny nananako trosa azoko le trosa am'izao nivaliny anazy
ka ny anao ve ny tsy valy fa izy ianao ny angaran'Andriamanitra manokana ny Andriamantsika tsy mba miangatra izany domikely ny ao akaikinao ny anao ve ny tsy valy hoe miomana fa nao zavatra mitombotsika ary ngeza ny zavatra ao ataon'Andriamanitra tapa-kevitra androany anambara aminao secret hitahian'Andriamanitra anao satria ny Andriamantsika efa nanapa-kevitra hitanao zay mila mahita olona tahian'Andriamanitra amin'ity fivoriam-bavaka ity mila mahita anao zay tsy ohatry zao tsony ianao amin'ny herintaona amen lazao kely ny tenanao tsy ohatry zao tsony amin'ny herintaona hoe averena mifandresen-dahatra tsara averena mifandresen-dahatra tsara za manokana lehilahy mpanao défi amin'ny fiainako za androany tsy za afaka ray volana ary nena fa misy 20 volana mitambatra za androany tsy za afaka herintaona fa volombelona mahita maso ianao raha mbola velona amin'izay fotoana zay za androany tsy za amin'ny herintaona ary za hitanao androany tsy za tamin'ny herintaona ary zay nahita ady efa volombelona zay ary zay koa tiako atokavana aminao ianao androany tsy ianao afaka herintaona fivavahantsika misy impact raha lasena bavy malala amen sa tsy amen alleluia avere ny ara-panahiko androany tsy ny ara-panahiko tsony amin'ny herintaona ny toetrako androany tsy toetrako tsony amin'ny herintaona ny fiainam-bavako androany tsy fiainam-bavako tsony amin'ny herintaona ny fahalalako androany tsy ohatry zany tsony amin'ny herintaona ny ao anaty posiko androany tsy ohatry zany tsony amin'ny herintaona ny any amin'ny compteko androany tsy ohatry zany tsony amin'ny herintaona ny situationko androany tsy ohatry zany tsony amin'ny herintaona raha mino an'izany ianao dia manao mamanina mafy be halleloia misy olona mitondra taratasy tany an-trano mahafinaritra toy izy foana na tsisy manaraka azy ianao nga ianao hitarika ny hafa fa ianao mihitsy ny faly ianao tsy hoe mitarika ny hafa hitehaka fa ianao mihitsy no mitehaka na tsy hoe tsisy nanaraka dia hoanina be dia atsana ainy tomponareo hitanareo nisy mitondra fijoroana vavambelona tany amin'ny pasteur Josiato dia tio izy le toriteny pasteur tamin'ny daty ohatry zao ika mpandresena tena faly be namanka ali dia tio izy ny vokany rehefa narahako le izy zao dia tiandreo izy nitoriteny ny alarobia tary amin'ny maison des quartier dia rehefa narahako le izy ity kozy ny vokany rehefa avy teo dia izy mba tsara kosa zany fiainam-panahyn'olona zany enganeka mba maromaro nitako zany eto amin'ity toerany ity halleloia refesany mihitsy ny ara-panahiny hoe atraizany fahamarinany ty zavatra ity fa misy karazany hoe le inona ny toriteny tao nao ty koky zany angany valiny zany tsy magaga raha tsy misy fiantraikany amin'olo izy fa ny azy ty ny toritenin'ny pasteur tamin'ny daty ohatry zao tamin'ny maison de la culture hika mpandresena izy dia tena nataony tamin'ny fondretra le hika mpandresena dia ty ny vokany tany an-trano tsy mamilavatsony ny vadiko zay mihitsy le izy tsy mamitsony ny vadiny hatramo zay nanaovany hika mpandresena teto zay ny atao hoe pratiquant pratiquel le izy avy reny hoe pratiquant pratiquel le zavatra tsy mamitsony ny vadiny fa isy ndray alefatsika eto androany ianao misy zany olona resaka alevasa re tsy neritrehitra mihitsy misy olona anatinany alevasa re nahatra ny eo an'Andriamanitra irery any fa nanaraka an'ireny toriteny pasteur ireny dia nitsanga le izy nanaraka ny toriteny pasteur izy dia nitsanga le izy wow mesoko tampinoana dia misy tena ataoko tamintsika mbola tarita amin'ny fiangonana tarita aloha hoe tsy maintsy ataoko zay fomba azahoaka an'iny micro pasteur iny fa raha ny fotoana azahoaka an'iny dia tsy avelako fa tsy maintsy mijovy vavony zay kainakanao an'io zany fotoanantsika efa tsy tamin'ny fiangonana itsony mbola nitazomiko zany teniko zany sady nisy teniko nitazomiko fa tsy hipetraka amin'io seza io foana za hijery ny fandresen'ny namako fa tsy maintsy mijoro vavolombelona eto
ary androany zany diorina vavolombelo dia tsy maintsy mbola hidiorina volombelo tany anaran'i Jesosy. tahitovy ianao ka izy zavatra za raiky eto androany raisinoty dia jereo indray ny famarinana ampiaro les amen na satsy amen. Fidorona vovolombelona amin'ny herin'ny androany a tsy fanasitranana isy olona sitrana be dehibe androany a fa tsy témoignage amin'ny asabotsy ho avy zao io mety totsika manaraka fa momba ninona ny témoignage amin'ny sabotsy zao fitahina Andriamanitra asa ianao io olona io sa ny eo akaikinao io olona io fa ny atongavako eto androany dia hitondra n'izany afatra zany a amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Mivavaha mangingina ao andreo ny lohanao dia mitenena amin'Andriamanitra hoe tompo omeo teny indray a fa ho raisiko iaina ampiariko fa isy fiantraikany zany samy mivavaka afaka miteny mafy ianao raha zany tianao afaka manandratanana tenena amin'i Jesosy. Sodranao raha amin'ny anaran'i Jesosy amizay teny alefanao indray makasitraka indray fantatro zavatra ngeza zay zavatra amin'ny anaran'i Jesosy amin'ny anaran'i Jesosy. Androantsika dia resaka ny atao hoe zavatra kely a tonga lehibe. Inona hoe zavatra kely tonga lehibe avereny tsara avereny tsara zavatra tsara le resako fa tsy hoe nisy zavatra nivontovonto kely dia tsy nampoizina amin'ny lasa fery be dia nitapahana ny tanana ny saina fa zavatra kely tsy nampoiziny olona mihitsy kely tena kely blitika kely fa tonga lehibe zavatra kely tonga lehibe enao be zay resako zay avereny ho tonga lehibe ary hoe mino an'izany ve nareo zavatra kely petite kely blitika kely fa tonga lehibe tsy maresaka olona koa fisaka kely dia natavy be tsy zay ty kristy fa zavatra kely tonga lehibe zay zavatra ataonao mety kely zavatra kely be le zavatra ataonao ho tonga lehibe amin'izany zavatra zany anao mety projet kely mety asa kely fa tonga lehibe amin'izany amen. Mety fiangonana kely fa tonga fiangonana lehibe mety asa kely fa tonga asa lehibe zavatra kely tonga lehibe avereny zavatra kely tonga lehibe zay ndresantsika faminaniny ty avatra ty mety hoe faminanina dia teny avy amin'Andriamanitra zavatra ho avy tena sainy tenenina ty zavatra resako ty zavatra hitranga zavatra ho avy amin'ny olona anankiray ato amin'ity toerany ty androany hitranga amin'izay olona izay le izy taty androany 11 juin zany misy faminanina mivoaka androany fa hitranga amin'ny olona ity zavatra izy enao mena olona saly eo akaikinao arasena tsy ety le olona maizy raha ety aleo hitonga amin'ny tena koa raha tsy ety le olona fa raha ety le olona dia miara-mandray etsika zany satria za tsy maintsy anatiny avereny tsara zavatra kely tonga lehibe izy le kely eny ny androany iny zavatra kely eny eny kely eny hitako mihitsy ny deparany iny fa tonga lehibe no masokoziny na hita ny gentilesa ny baiboly dia hijoro vavolombelona ny amin'ny zavatra tranga aminao ary ilaza izy zava-dehibe ny nataon'i Jehova ho an'ireny tahin'Andriamanitra nao tsika ary a Marka 13:31-32 mivako toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. miarakitsika mahitanareo amin'ny écran zao mahitanareo tsy mazava tsara mbola vao tonga avy any an-dafy koa izy io dia mbola eo mifanatsarantsika zao tena tambola vao avy any an-dafy amin'ny heriny asitsika eto a dia asitsika eto fa no tsy tratra le fandaminana dia raha ihany aloha eo zany
amin'ny manaraka sady hitanareo amin'ny impact de l'onction rehefa kelikely any mety tsy hitanareo fa hitangoronany olona zava-misy ato fa amin'ny écran no mijiry zany hoe tonga de direct amin'ny écran zay sainina rehetra mandeha zay le zavatra kely tonga lehibe resako aminao any e amen davary miaraka tsika amin'ny baibolinao raha mohatra tsy mazava ary nanao fanoharana afako taminy izy ka nanao hoe izany feonao Marc 13 non Matthieu azafady Matthieu 13 31 hitako ianao tsy miteny Matthieu 13 31 32 33 Matthieu fa tsy Marc awa ary nanao fanoharana afako taminy izy ka nanao hoe ny fanjakany lanitra dia tahaka ny voatsinapy izay nalain'olona ka nafafy ny tany antsahany ny fanjakany lanitra na hoe ny fanjakan'Andriamanitra dia tahaka ny voatsinapy izay nalain'olona ka nafafy ny tany antsahany fa kely noho ny voa rehetra izy avereno kanefa rehefa maniry avereno dia lehibe no ny anana avereno ka tonga azo dia avo ny voromanidina ka mitoetra ao amin'ny rantsana androany sika dia iresaka momba ny atao hoe fanjakan'Andriamanitra tsy fanjakana eto an-tany fa fanjakan'Andriamanitra satria avy anitsika eo sika dia avy amin'ny fanjakan'Andriamanitra fa mipetraka eto amin'ity tany ity tadidio fa vahiny tsika io ary mpivahiny eto amin'ity tany ity misy karana tonga eto tsy aveto izy fa vahiny misy soloa tonga eto tsy aveto izy fa vahiny fa izy vahiny tonga eto mbola mitondra ny mahakarana azy sy ny masoloa azy hatramin'ny koltora hoentina hainy ny fanerasera amin'ny olona eto fa izy miaina amin'ny fiainany amin'ny masoloa azy sy amin'ny mahakarana azy ary hainy mampisy impact ny fiainany aty amin'ny tany fivahinianana dia ohatratra zany ny endriky ny atao hoe olony fanjakan'Andriamanitra avy any amin'ny fanjakan'Andriamanitra sika io satria efa nateraky ny tenin'Andriamanitra tonga eto an-tany sika amin'izao fotoan'izao ara-panahy sy ara-nofo mitondra ny koltora ny fanjakan'Andriamanitra sy fisaina ny fanjakan'Andriamanitra sy ny prinsipa ny fanjakan'Andriamanitra ary afaka manjakazaka amin'ity tany ty tsika amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta tsy maintsy manjaka sika ty zay fa ny fanjakan'Andriamanitra ozy dia tahaka ny voatsinapy za efa nitana voatsinapy tao amin'ny toerana anankiray fa tena kely zany izay nalain'olona ka nafafy ny tany antsahany fa kely noho ny voa rehetra ozy izy zavatra tena kely blitika kely raha mbola misy koa atao hoe voa zay no iverinao fa kely dia mbola kely noho izany ny voatsinapy kanefa ozy izy afafy io raha maniry dia lehibe noho ny anana raha mbola misy koa iverinao fa anana ngeza dia mbola lehibe noho izany le voatsinapy rehefa maniry ary tonga azo izy vonona izy tamin'ny voalohany fa tonga azo dia avy izy ny voromanidina ka mitoetra eo amin'ny rantsany zany hoe azo hialikalofana izy fanjakan'Andriamanitra zany hoe ny fanjakan'Andriamanitra zany kely amin'ny voalohany fa mangeza dia resadresaka androany momba ny fiangonana satria izao fiangonana hitanao zao dia fanjakan'Andriamanitra kely tahaka ny voatsinapy ary mety kely noho ny voa rehetra izy mety efa misy be dehibe manerana ny Mahajanga sy Madagasikara Afrika fa mety anisan'ny farany kely noho ny voa rehetra zao asan'Andriamanitra hitanao zao zao fanjakan'Andriamanitra hitanao zao fa hoy ny baiboly hoe raha ohatra ozy izy ka afafy rehefa maniry rehefa avy eo izy dia lehibe noho ny anana izy lehibe noho ny hitanao rehetrarehetra izy ary azony voromanidina hialikalofany alleloia taitra be toera fa nahitany hetsika io ty zao hoe hetsika izay fataontsika koa ariaram-baiboly tsy haiko hoe mizara vary zareo za maninona tsy haiko fa zavatra zay
zavatra efa anatin'ny projet ny fanjakan'Andriamanitra, zavatra tsy maintsy ataontsika amin'ny fotoan'andro zay. Ny fanjakan'Andriamanitra sy kely noho ny voarehetra na ny fiangonana. Zay no mahatonga ny Jesosy ny teny ny fiangonana dia afaka manomboka amin'ny olona roa na telo. Zay raha misy roa na telo miangona mianarako eo afovoany aho, roa nareo amin'ny voalohany, telo nareo amin'ny voalohany, ary zaho zy miaraka aminareo eo, zao afaka ho tonga tsy tambo isainy zany amin'ny anaran'i Jesosy. Halleluja. Zavatra kely tonga lehibe. Raha misy zavatra tian'Andriamanitra iroborobo-indrindra eto tany dia ny fanjakan'Andriamanitra na ny fiangonana. Mety misy toeranany be dia be ny olona, mety fianarana izy io, mety centre fitaizana zazakamoty, tsy fantatra hoe mety club na artiste tsy haiko, mety efa miroborobo be. Fa hoy Jesosy hoe ny fiangonako na ny fanjakako mety kely noho ireny amin'ny voalohany, fa zao raha fafy izy ka maniry dia ho lehibe no ny anana rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Ary zay dia manisy mangetaheta ny fantatra an'izany hoe fahalebiazan'ny fanjakan'Andriamanitra eto Mahajanga zany sy eto Madagasikara, eto amin'ity Afrika ity. Ary ny fanjakan'Andriamanitra tsy maintsy tonga amin'izany, tsy maintsy midomina Andriamanitra eto Mahajanga, midomina Andriamanitra eto Beny, midomina Andriamanitra eto Madagasikara, Andriamanitra midomina eto Afrika. Halleluja. Andriamanitra midomina. Raha misy zavatra tsy azon'ny olona ravana dia ny fanjakan'Andriamanitra. Fanjakana eto an-tany azo atao empêchement, azo ahongana ny filoha, afaka migrève ny premier ministre, ny ministre, ny député, ny assemblée. Fa ny fanjakan'Andriamanitra tsy azo atao neniny. Ary io fanjakana io dia fanjakana afafy sy maniry ary mia lehibe. Kizao ny olona ny fanjakan'Andriamanitra ihany sy ny olona linany amin'ny fanjakan'Andriamanitra, tiany fanjakan'Andriamanitra dia no hiara lehibe amin'ny fanjakan'Andriamanitra izy. Azavaiko mazava tsara ny toriteny androany rehefa vita ny hafatra dijanona, satria ny fanjakan'Andriamanitra zavatra kely mia lehibe mba maniry ohatr' izany koa venao amin'ny fiainana. Dia ny olona ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra, tia ny fanjakan'Andriamanitra, linany amin'ny fanjakan'Andriamanitra, zany olon'izany ihany no afaka hialehibe koa izy ary hiangeza, hiakohavana ihany koa izy miaraka amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Tsy maritehaka ho an'Andriamanitra an'azy. Hitanareo mahatonga na mamerimberina io foana, misy olona ho tahina be eto, misy olona tena misy le izy ao izy anatinatiny ao. Ary andaontsika tsy hamotsitra n'izay teny izay mihitsy. Ary fantatra tsara ny faminanin'ny Baiboly fa manangana olona maro anatina fiangonana izy, manangana olona ho tonga olona ngeza sy tonga olona goavana. Zay tsy liana amin'izay mety tsy ho liana amin'izay, fa misy olona efa voatokana ho ngeza sy ho goavana, miaraka ho goavana amin'ilay fanjakan'Andriamanitra. Ary zany dia mahavita mandany andro amin'ny olona io, ampianatra ny olona io sy vavaka ho an'ny olona io. Andriamantsika tsy kemikimbiany, Andriamantsika hery, ary Andriamantsika ngezy, Andriamantsika goavana. Tiako aloha eno tena ho bevokany zany fahalebiazana zany, ary tiako mpisesika ao am-ponao zany hoe ho tonga lehibe sy ho tonga ngezy zany. Misy dikany Jesosy matona teraka nofo zazakely teto an-tany, miaina tahaka ny ainan'ny olombelona rehetra, fa tonga ngezan'ny hafarana mpanjaka eny amin'ny seza fianianana izy amin'izao fotoana izao. Nanomboka tany an-tranonombony ny atombohany, any amin'ilay seza volamena, any ny fiandrianana, ary tena tsy fantatra, tsy vilatsony misy azy. Ny tanàna misy an'i Jesosy anke tsy tanàna tsotsotra milasana baby. Hainao ve ny Jesosy tsika? Raha mbola misy vila farany tsara eto an-tany tsy mikanty amin'ny toerana misy an'i Jesosy tsika zany. Raha mbola misy olona atao hoe manana building na gratte-ciel na fananana, tsy mikanty eo anatrehan'i Jesosy tsika zany. Fa ny vavahady miditra noho ny Baiboly hoe misy perle ary ny misy tamboho be fa tsy reny valavala tsy hainao, lakory tsy hainao reny, fa misy tamboho be any, tsy vaky tavangina eny amboniny.
tsy taritaribiny eny amboniny po zay voaravaka vatosoa maro isan-karazany ny manda ny tanàna, voaravaka vatosoa maro isan-karazany, ny lalambe ao ny couloir ao a tsy pelouse tsy pavé a fa tena volamena ozy toy ny fitaratra madio feno zava-manitra be dehibe any ny tanàna ny Andriamanitsika. Atadiovitsika zanak'izay Andriamanitra izay tsika amin'ny anaran'i Jesosy. Teteny raitsika ohatr'izany hoe dia tsika velany mampalahelo manana programma Andriamanitra hiainanao amin'izay fahalebiazana izay. Ary eto an-tany ianao mila mifinaka izay fahalebiazana izay, olona fa zanaka Andriamanitra ianao. Izay fahalebiazana izay mahatonga ny olona voasito hiaraka nompan'Andriamanitra aminao. Andriamantsika tsy mahatry, Andriamantsika tsy mahatry. Azana manao arrestana na manompo Andriamanitra tsy mahatry ianao ry namako. Ale teo an-tsainy zany fa manana programma nankana anao Andriamanitra. Ianao androany io tsy ianao afaka heritaonao fa misy zavatra ngeza tsy samaintsy meo, fa mila linany amin'ilay fanjakan'Andriamanitra ianao satria ny fanjakan'Andriamanitra mihitsy a io kely tonga ngeza. Andao angetsika hijery karazana pino hoe pino mangataka fa tsy mahazo hoe pino maninona avereny tsara, misy tsy miteny zany mijery avereny tsara hoe tsy haiko hoe izy zany ny olona zany mangataka fa tsy mahazo. Misy karazana pino mangataka fa tsy mahazo. Jaona 4:3, Jakoba 4:3 milatsy. Miaraka tsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ray roa telo aleva. Mbola tsy nahita nareo Jakoba 4:3 alevaso. Tov mafimafy. Averitsika dia miara miteny mafy nareo ray roa telo alevaso. Zay raha tsisy baiboly aminao dia jereo ny eo akaikinao miaraka mamerintsika. Averina indray. Zay enonareo fa vakiko mangataka ianareo nefa tsy mahazo ihany. Avereno satria diso fangataka mba ho laninareo amin'ny filanareo. Misy pino zany a izy tena mahery mangataka izy, mpivavaka tena mahery mangataka izy nefany tsy mahazo ihany. Ny antony diso fangataka izy. Le diso fangataka hoe tsy mety le fomba fangatahany, tsy mety le fraziny, tsy nahinandahateny, fa le raison mahatonga azy mangataka, le antony mahatonga azy mangataka mihitsy ny tsy mety iny mihitsy ny diso, mba ho laninareo izy amin'ny filanareo. Ny antony angatahanao zany azonao le izy fa nilanao azy a dia amin'ny besoinao fotsiny. Azonao le izy dia ho laninao amin'izay ilanao azy fotsiny amin'ny filanareo. Zany no mahatonga anareo tsy mahazo azy. Misy olona ny fanjakan'Andriamanitra veto iza tsara olona tonga lehibe io, ny olona linany amin'ny fanjakan'Andriamanitra, tiany amin'ny fanjakan'Andriamanitra, any amin'ny fanjakan'Andriamanitra ny folo. Io olona io no tonga lehibe. Fa ity olona ity nangataka isan'andro azy, na ifadianana mandavataona, na hosorana dinily foana, na metrahatanana foana, na ho tsofina amin'ny rivotry ny fanamasina mandray menjero feno hery sy ny sisa, fa tsy ahazo mihitsy izy ozy. Raha ohatra ka ny antony angatahany dia mba hapety ny fiainany fotsiny, mba ho laniny amin'ny filany amin'ny besoiny fotsiny. Mandre avy ianao zay ny rahana mba hatonga anao ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra, ho hitany an-danitra ianao amin'ny fotoanany, ary ho eto ianao dia tena mambra ny fanjakan'Andriamanitra maro. Dia nionge hatramin'ny vinano nangataka tsy mbola nisy valina. Dia nionge sao dia mba ianao ohatra le Jakoba 4:3 io, sao dia mba diso ny fangatanao. Sao
aza malaky manamelika ny tenanao fa so diso ny fangatanao so dia tsy mba mieritreritra ny fanjakan'Andriamanitra ianao fa rehefa azoko iny dia ataoko an'izao rehefa azoko iny dia zao rehefa azo iny dia zao vidianako an'izao dia vidianako an'izao dia vidianako an'izao dia zao tsy mba misy fa fieritreretana ny amin'ny fanjakan'Andriamanitra fampandrosoana ny fanjakan'Andriamanitra satria ny fanjakan'Andriamanitra zavatra kely tonga ngezy raha tianao koa ny kely tonga ngezy mila connecté amin'izay fanjakan'Andriamanitra izay ianao